vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaiko anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandefandefety sy mba Nanisik ang punyang palay aminiran amin'ny fifaliana no iaonana amintsika eto androany mampanantenanao afandray zavatra avy amin'ny Jesosy ianao andray ny tenin'ny tompontsika ary aorianany tenin'Andriamanitra dia misy zavatra ohatry mitobotoboka zany zavaty tsy haiko na le retour na zavatra ohatry zany dia na ena kely ny lao anty misy an'le lao zay eo amin'ny réglazy ahena kely alatsadatsaka kely misy le lao iny le basy iny tsy haiko ino zany zavatra ahenao le volume général le volume général hoe zany ohatrany tsy miena ihany zany ahenao le volume général ino zany zavatra mbola jerevy tsara mihitsy aloha satria tena tsika zany mila sady miregle sono tsara no zavatra tsy mikikiky any sono zay zao efa niena dia ila arakareo tsara le hoe misy zany izao niena dia mila arakareo tsara zany amin'le izy fa li zany tsy le hoe maneno fotsiny ny clavia ena rehefa aveo fa mafy loatra le clavia dia lasa didry angilo be tsika mila mahay miaina mihitsy amin'ilay hoe sonorisation milamina tsara azahoanay mpana tsara fa tsy hoe atao maneno mafy be nefa aveo dia tsy tena mihatsy ndao maky tenin'ny tompontsika atao amin'ny Lioka 5 maheno tsara ve nareo anirinany ao fafakely ny tananareo raha maheno tsara asivitiaka mafy zany alleluia Lioka 5 andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy ny nampahazahoan'i Jesosy any Petera azan-dranobe ary raha nifanizina taminy ny vahoaka mba hiain'ny tenin'Andriamanitra dia nijanona teo amoron'ny farihan'ny Genesareta Jesosy ary nahita sambo kely roa nijanona teo antsisin'ny fary izy fa ny mpanarato efa niala taminy ka nanasany aratony ary niditra teo amin'ny sambo kely anankiray izay any Simona izy dia nangataka taminy hiataka kely amin'ny tany dia nipetraka teo an-tsambo kely izy ka nampianatra ny vahoaka ary rehefa nitsahatra niteny Jesosy dia hoy izy tamin'ny Simona mandrosoa ho any amin'ny lalina dia alatsao ny aratonareo azahoana azan-drano fa Simona namalaka nanao hoe tompoko mandritra ny alina no efa nikelezana iaina nefa tsy nahazona inona na inona kanefa no niteninao dia hoe ho alatsaka ny arato ary rehefa nataony izany dia nahazo azan-drano be dia be izy ka efa nisy tritra ny aratony ary izy nanatsika ny namany izay teo amin'ny sambo kely hafa mba ho avy hanampy azy dia avy ireny ary no finoany ny sambo kely roa ka efa saky ny lentika halleluia ato amin'ny Jaona 5 tantara anankiray hafa akatsika lesona
Jaona toko fadimy andininy fadimy manao hoe ary nisy lehilahy anankiray teo izay efa narary 8 taona raha nahita azy nandry Jesosy dia nahalala fa efa toy izany ela izy. Dia hoy Jesosy taminy, dia ho sitrana navay ianao. Ilay marary namaly azy hoe tompoko, raha etsehana ny rano dia tsy mba misy olona andrombokay ao anaty farihy, nefa raha mandeha aho dia misy olo-kafa misosoka eo alohako. Hoy Jesosy taminy, mitsangana ento ny fandrianao ka mandehana. Ary niaraka tamin'izay dia sitrana raha lehilahy ka nitondra ny fandriny dia lasa nandeha ary sabata izany andro zany. Aleluia. Jaona toko 2 no amaranantsika azy. Andininy 7. Ary rehefa lany ny divay dia hoy ny renin Jesosy tamin'ny Jesosy, tsy manana divay izy. Hoy Jesosy taminy, raha vehivavy moa mifaninona kory izaho sy anao, tsy mbola tonga ny fotoako. Ary hoy ny reniny tamin'ny mpanompo, ataovy izay asaina ataonareo. Ary nisy vato enina mahalany rano indrona impelo fa ny vata avy nipetraka teo fanadiovana araka ny fanaony jiosy. Dia hoy Jesosy taminy, feno rano no isiny dia no fienony hatramin'ny. Ary hoy Jesosy taminy, tovozy amin'izao ka iento eny ampandahatra ny fanasana dia nientiny. Ary raha nanandrana ny rano tonga ho divay ny mpandahatra ny fanasana, nefa tsy nahalala izay ny aviny, dia fa ny mpanompo izay nanovony rano nalala, dia niantso ny mpapakatra izy ka nanao taminy hoe, araka fanaon'ny olona dia ny divay tsara no arosony aloha, ary rehefa nisotro bebe ny olona dia vao ny ratsiratsy kokoa. Fa ianao kosa dia efa nitahiry ny divay tsara ambaraka androany. Ataovy aleluia. Rehefa avy eo tsika dia hivavaka ho anareo ary anao délivrance. Za tena resy lahatra fa ity délivrance ataontsika androany eto ity dia tsy ho an'ny mpanota fotsiny, fa araka ny efa averimberiko amin'ny radio sy télé dia ho anareo mpivavaka, ho anareo mpino, ho anareo kristianina. Dia hisy heriko hitsofoka ao anatinao androany. Ho afaka mihitsy ianao raha lasy anabavy malala. Ary ny fanambotsika raha lasy anabavy ao anatin'izao ray volana sy tapany arahantsika eto Tamatave zao, atsapa fiainana tsy mbola atsapanao hatramin'izay ianao, atsapa fifaliana tsy mbola atsapanao hatramin'izay ianao, andray fiadanana izay mbola tsy hitanao hatramin'izay ianao, andray fanasitanana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tena hivavaka ho anao tsika androany. Ireo fanamamatotra anao ninina endrika isehoany zany ho faranana amin'ny anara maherin'i Jesosy. Maneke ianao ho afaka androany. Avy ere zao Jesosy tsy maintsy afaka androany. Manaky ho afaka androany. Manaky ho afaka androany. Manaky ho afaka androany. Andray fiainana vaovao. Amen. Miangavy anao atonga eto. Ino ny teniko ty? Mafinaritra ny miadana, mafinaritra ny sambatra, mafinaritra ny faly. Ataovy aleluia. Mafinaritra ny miainao anatina fahasambarana. Tenenao zay ny irenao, mafinaritra miainao anatina fahasambarana hoe. Mafinaritra ny miainao anatin'ny fahasambarana. Efa hitanay ny fijaliana tompoko. Hitanay zany ny fo maraina isan'andro mandeha mikarama. Any ka nambo te atory ianao amin'ny 2 maraina, amin'ny 3 maraina mbola te atory, dia tsy maintsy miala eo ambony fandrina. Na andro avy orana, na ririnina andro, satria tena hoe andeha hikarama. Ary raha vao tsy mifo maraina dia tsy mahazo vola. Efa hitanay tompoko zany loloako, miloloako, manina hoe? Tamin'izay mpivarotra ko.
milolohan'ireny akoho be reny ny akoho vidina am'zany reny le poularda reny le poularda le akoho manatody lavo reny any amin'ny 2 kilô sy fefany anankiray na 2 kilô farafakeliny reny ny lolo avonao mandritry ny 5 kilometatra 4 kilometatra ny loloany iny ianao akoho misy hatrany amin'ny 20 nisany eo ambony lohanao ao mafy zany marary ny atao amin'ny atoko ao reraky ianao amin'ny loloany io mandritry ny adiny raiky sasany ianao amin'ny loloany io ary ny tena mahasosotra amin'ny akoho de zao tsy vitany hoe lolo avonao izy de mbo mipetraka tsara fa manao ny ataony zalao ambony ao ao izy no mikakao ambony ao ary ny kakahany reny ino izy ty akoho manatody lavo reny tsy mitovy amin'le akoho gasy miaraka amin'ny ranony izy avy any ary de midina moramora manaraka amin'ny andronao tsotsorika eto akaiky mivavanao eto izy gaga ianao inona ary zany zany ny fijaliana ny ainana taloha raha tsy manao an'izany anao tsy mahazo vola fa mba efa hitanay koa zany miadana zany efa hitanay zany fiainana mahafinaritra efa hitanay nitaingina roplanina helicoptera karazana tomobile efa hitanay zany mba mandray vola amina million sy centaine de million zany fa mahafinaritra ny sambatra rahalasana bavy mahafinaritra miadana ataovy alleluia Alléluia. alo ihany miadana alo ihany miadana efa hitanay zany matory miaraka amin'ny voalavo matory amina toerana maimbo matory amin'ny eny atseny ianao de ao anatina toerana tena tsy zarizary fa efa nihitanay koa zany natory nisy fotoana nakany ampitan-dranomasina nakany Congo na nasaina fiangonana tany zany vombo ny ainako tamin'izany hoe manofa trano 6 millions ny ofana chambre ray isan'andro ohatriny hoe 6 millions tapabolana nijanona tany any ho any amin'ny 200 millions vola lany zareo nikarakarana natany ozy hoe ohatra miadana zany atavy alleluia mafy zany Alléluia. mafinaritra ny miadana teneniny eo an'ila anao mafinaritra ny miadana hoe Mahafinaritra miadana. alleluia efa hitanay tompoko zany hoe efa nitantaraiko tamin'ny sabotsy zany nisy fotoana zay tena hoe tao anatina fantrana lalina na ny loka hoanina tsy misy vary indramina reny le anandrebaka le tahona anandrebaka reny ny tsiponina le taho tsy hoe anandrebaka fa tahona anandrebaka le tahony manta be le ratsy be iny reny ny tsiponina reny ny atao loka reny ny atao loka fa mba efa nisy fotoana ny hitako zany nakany ampitany ranomasina zany minakanina vary ray plat 2 alina sy ray hetsy ny ray plat ataovy alleluia mafy za ohatrina hoe za moa am'zany tsy miatoka vola fa hita mivazaha ianao de gaga fotsiny ianao hoe wow ohatra milama zany tovy amena mafy rahalasena ba Amen, amen. mafinaritra ny miadana teneniny eo anilanao mafinaritra ny miadana hoe Mahafinaritra miadana. ary zany ny tiako atongavana mivavaka ataotsika androany délivrance atao androany hiala ao anaty alahelo ianao hiala amin'ny toerana misy anao io ianao hiala ao anatin'ny tebotebo sy mitsosa ianao Amen, amen. mampalahelo angery havany zany hoe isan'andro ianao de hiteboteby ao anaty trosa ho avin'ny tompotrosa inona indray no lazaiko ary misy fotoana ianao mavita mandaingia mihitsy mavita manina hoe mampiresaka ny tompotrosa tsy mahita tory amin'ny alina inona indray no lazaiko ampitaky vola fa izao ry havana mahafinaritra zany hoe matory ianao amin'ny alina tsisy olona eritreretinao manatrosa aminao tsy mitebiteby amin'ny trosan'olona tsy mitebiteby amin'ny volan'olona voalohany ho ara-dalàna dolidoly zay tokony ho alohanao mitsodrano tsy hivavaka ho anao anana fiainana mahafinaritra ianao anana fiainana mahafinaritra ianao Amen. indraindray anena ianao ary na ianao ary mandinika hoe Jesosy aiza ianao hoe mafy eny mahazo a Jesosy mba mivavaka ihany ahy mivavaka ihany ahy androany amin'ny lakile anao aiza ny problème anao inona no mahatonga n'Andriamanitra tsy mamaly vavaka anao aiza ny problème anao mahatonga ny fiainanao bloqué inona ny olanao omen'Andriamanitra lakile anao androany ho ampiasain'Andriamanitra io lakile io amanao zavatra rehetrarehetra eo anoloanao eo fa rehefa eny ampelantananao ny lakile misokatra ny lalana rehetrarehetra relasana ba
Izy izy mino azany iza. Amen. Ataovy amen dia amen dia amen. Amen. Toizon tehaka. Alleluia. Zany zavatra mahafinaritra zany ry havana. Tsy voatery ho latsain'ny olona ianao. Raha ianao tena tenenin'ny olona manao hoe aiza ny Andriamanitra reo e. Nareo any miseho azo mivavaka nefa tsy hitakory zay eo e. Aza matahotra ianao. Ireo izay nandatsanao reo ahitany Andriamanitra velona hihetsika eo fiainanao. Izy izy mino azany iza. Amen. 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 Rehefa mijery an'ireto tantara anankitelo mivakitsika teto reto tsika. Tantarany voalohany raisitsika teo dia ny tantarany Petera. Petera sy ny apôstôly. Ndray andro Jesosy dia nitory teny teo amoron-dranomasina. Nitory teny ary nindrana ny sambo keliny Petera izy. Mba ampondrano kely sambo kelinareo aloha ry Petera. Mba hitoriko teny. Vita ny tory teny nataony Jesosy. Dia hoy Jesosy matsy amin'ny Petera, mandro soany amin'ny lalana. Lioka toko 5 indovaka itsika. Eo amin'ny 14. Ary rehefa nitsahatra ny teny Jesosy, dia hoy izy tamin'ny Simona, mandro soany amin'ny lalana. Ahoana ozy? Dia alatsao ny aratonareo, azahoanareo azandrano. Dia atao inona hoe? Fa Simona namalaka nanao hoe, tompoko, mandritra ny alina ny efa nikelezana iaina, nefa tsy nahazo na inona na inona, kanefa noho ny teninao dia ho alatsako ihany ny arato. Ary rehefa nataony zany dia nahazo azandrano be dia be izy, ka efa nisy trihitra ny aratony. Asiviteka mafiralasana ba. Haleluya. Ny tena ola mpivavaka, ny tena ola ny mpino amin'izao vanim-potoana izao dia niady hevitra. Niady hevitra. Mpiady hevitra. Zatra ohatrany hoe rehefa misy zavatra atao dia mbola tia metraka fanontaniana ihany aloha amin'i Jesosy. I Petera teto dia nanarato nandritry ny alina. I Petera dia lehilahy mpanarato ny asany. Ary tsika tia morontsiraka te Tamatavy dia malala tsara. Ndray andro agaga tetsy amin'ny akaikin'ny Neptune teo akaikin'ny port teo. Petrapetraka teo gaga nahitany mpanarato avy any miazakazaka ary zalahy. Reo izy dia tarafiny ery amin'ny 100 mètres ery na sa 150 mètres ery. Reo miazakazaka ary zareo avy any. Nalefa ny lakana miaraka amin'ny arato, tonga dia nalatsany ny arato miaraka amin'ny lakana. Nalatsany nystomy zalahy avy any. Fa tonga dia nisy hatrany amin'ny 5 koveta angamba trondro. Reny le inona ny anaran'le inona izy ty? Le fotsifotsy tsara tary le ngezangeza reny ny ngezany. Ino moa ny anaran'izy reny? Pescaval. Tena tonga dia 5 koveta hoa. Dia mbola miverena ny zareo dia mbola nazo izy. Dia za zany mijery. Ozy izy zareo reny. Raikana tonga dia rehefa dia mijery inona ro aza nita ny zalahy zany. Mijery za tsy mahita. Ry zalahy mahita. Mahita izy satria efa zatra ranomasina. Efa hainy izy hoe reny ny trondro. Efa hitany hoe reny le zavatra. Ianao mijery tsy mahita. Ohatr'izany zany mihitsy ry Petera. Ainy io manarato. Ainy io. Nandritry ny alina izy nefa nanarato. Hitany daholo hoe ato zao no misy trondro. Ato zao ny toerana tokony andatsahana an'ity. Fa nahazo izy sa tsy nahazo? Tsy nahazo izy. Na dia fozaorana ray ary tsy nahazo izy. Tsy nahazo na dia pirina ray azy. Efa nanasany aratony izy. Andory zalahy andeha hody fa tsisy ninina. Tonga tampoka Jesosy. Alleluia. Haleluya. Inona nataony Jesosy taminy? Rehefa avy nitory teny Jesosy, izy avy niainy tory teny, niainy fampianarana teo koa satria raha vao nitory teny Jesosy dia mba anisany mba niainy teo izy. Alleluia. Haleluya. Fantary Jesosy tsara ny problemany. Fa tsy nahazo na inona izy mandrakalina. Hoy Jesosy mantsy azy, ndana alatsao ny aratonareo. Alatsao amin'ny lalina dia alatsao fa azo azandrano. 安 andrano 安 ianareo. Asivitehaka mafy raha lasana mafy. 安 andrano 安 ianareo. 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 安 andrano 安 ian
inona ny navaly ny petera eo amin'ny 15 izy fa Simona namalaka na hoe tompoko mandritra ny alina no efa nikelezana iainy fa tsy nazo na inona izay mandritra ny inona izy mandritra ny alina eo ny problème kely amin'ny zanak'Andriamanitra rehefa miteny Jesosy hoe zao atao miteny Jesosy hoe ty atao dia inona ny olana zanak'Andriamanitra ohatrany tia metraka ady hevitra kely tia metraka ady hevitra kely pastera karaha ohatra moa io ny atao dia nahoana Jesosy raha ndray ty fanapa-kevitra ty dia ahoana raha ohatra moa sasany Jesosy hivavaka rehefa alarobia atoandro alakamisy atoandro dia nahoana ny tsenako raha ohatra moa zany Jesosy ka andeha hivavaka sabotsy tontolo andro dia inona no ataoko ahoana ny asako ohatrany tia metraka ady hevitra tia metraka ady hevitra raha mandeha mivavaka moa zany Jesosy dia mivavaka fotsiny avy zany dia tonga dia miova amin'ny fiainako ohatrany tia metraka ady hevitra androandro lasaina bavy miantso anao zay zavatra sainy Jesosy ataonao dia ho ataonao manomboka androandro aza zatra miady hevitra hoy hoe aza zatra miady hevitra ataovy aleloia Alleluia aza zatra miady hevitra nisy mpivady zay nanantona anahy ankeo maraina nalemy io anabavy io nanomboka 2016 io vao nanomboka teraka io anabavy io nanomboka nalemy ary nalemy tena hoe tsy afaka nandeha mihitsy nisy fotoana izy mivady reo ny eo natamiko dia zao ny teneniko taminy ajanony amin'izay fanafody ajanony ny dokotera rehefa tsy sitrana dia zao ny ady hevitra tao anatin'ny leralahy nampitahory ny fianakaviana izy raha maty io avana io toriana ianao gajaina ianao raha maty io nata ohatra leralahy nefa hitany ankeo nandeha dokotera nandeha hôpitaly be tsy sitrana nandray fanapahan-kevitra izy ajanoko pastera amin'ny fanafody fa aloha ivavahana ny vadiko ataovy aleloia Alleluia io raha matoy io de malemy aza aiza izy mivady asa raha ao izy mba mitsangana kely hoe zavady avy ty moa avy ty ny anambavy aza matahotra mandeha tsara amin'izay ianao amin'ny anaran'i Jesosy alefa za matahotra ianao fa mandeha ianao aleloia maka ty avy ty koa ianao rahalahy maka ty nareo mivady ataovy aleloia mafy zany aleloia aiza moa ny fiakarana aty asiviteka mafy efa afaka mitohatra am'izay lefa zahay asiviteka mafy zany iza moa ny anaranao ny anabavy Valérie ary anaranao raha lazovy alo miarakaraka kena raha José zao José le tsy novena tsara moa no naparary vadinao io rahalahy nanomboka 2016 nisy croisade lehibe natao tamin'ny Soavita tamin'ny 2016 inona naparary azy niteraka izy tamin'ny 2016 io niteraka ny zanaka ny atao Estera zay dia tena nalefa taloha hôpitaly niteraka vao niteraka herin'ny semaine dia tsy nono tamin'ny tsony le zaza fa tonga dia nalemy izy tena nalemy tanteraka tonga izy dia nalemy tanteraka izy dia nalefa taloha hôpitaly be tamin'ny réanimation dia ny zava-misy tamin'izay navoaka foana izy tena nandany vola mankarena zay tamin'ny fotoana zay dia niteny le dokotera hoe tsy sitrana le tsony ty fa tsy vita ty nalefa nalizy tantananarivo nalefa tahatrany amin'ny hôpitaly manara-penitra nafindra amin'ny hôpitaly manara-penitra zay nalefa tanatao scanner tsy hita ihany le aretiny dia izy nanahoana fisehoany le aretiny tamin'izay fotoana fisehoany aretina zany ohatra ny delira zay izy voalohany tena tsy natsaro tena misy na ny zanany azy dia tena tsy fantany fa nahilikilika anazy ohatran'izao herinandro après nisy teraka amin'izay avy teo dia tonga dia tsy natsaro tena izy tona tsy natsaro tena misy dia karaha hoe sady nalemy izy no tsy miteny nalemy vatany jiaby tena nalemy jiaby misy tonga dia olona mibata tsisy azony atao mihitsy na izy ny tanany ty mikenkona tena efa ny fianakaviana zany metrehatra efa ho faty tanteraka efa tsy velona dia sainy koa efa very ny seny koa very tsy mahatadidiny anarany na ny zanany azy tsy tadidiny tamin'ny fotoanan'izay tena izy koa efa tsy miteny izy tsy miteny misy dia rehefa hiteny izy dia
soratra leny telefona dia soratana ohatrany tsy mahafaka miteny tsony izy tamin'izay dia le fianakaviana sasany miteny hoe tsy maintsy hofaty fa tsy velona tsony dia nentale hopitaly be moa zay tagny dia amin'ny fotoana amizay regniny dia izy tao amin'ny hôpitaly ny tenen'ny dokotera avoa izy avoay amizay ny dokotera fa tsy velona tsony fa tsisy asiviteka mafy zany zay zavatra tsy vita ny dokotera sy ny hôpitaly ainy io Andriamanitra ivavatsika io ataovy aleloia mafy zany araka ny fitantarany izy mivady ireo satria tonga tany an-tranoko tany izy ireo ankeo maraina sendra nandalo tao dia ty anambavy ty zany nisy fotoana efa nidelivrena efa nivavahana foana fa tsy afaka mandeha tsara izy io fa mila tantanana foana meo azy meo Valérie micro anao zany mila tantanana foana mila tantanana fa malemy anao miteny malemy malakilavy ravarina dia tonga dia midarapaka fa tany akeo ankeo maraina izy ireo tonga teo amiko dia mbola ny tantanana dia mbola le malemy manao kara io nentin'ny vadiny na le manao kara io dia sady tantanana oza hoe androany ianao hiazakazaka amin'izay ianao aretanjaka ianao ataovy aleloia voavita ny vavaka 10 minitra ankeo tonga dia niazakazaka io anabavy io ary nanomboka tsy ny tantanana intsony hatramin'izay vadinao io raha nalemy izy dia ny tantanana foana nalemy tantanana foatra misy fotoana zay manompo toambavaka za tena mahatsaro misy mahita le mialatsiny reny amin'ny teny an'izay magniry mahita le vadin'olona matanjaka tsara fa za dia sady sahirana ty tena mijaly raha lahy manambady marary tena mijaly za tena miteny tena tapaka karaha zay silakiaignanao misy moko le vadinao raha io marary dia tena sahirana anao nisy fotoany Valérie resaka tamiko ankeo hoe nany manao fanaty tsara tsy vitanao makate tsy mahavita manao fanatra zanako le fafitaona izy amizao izy fonga mpitondrako fanatra anao tsy afaka mandeha tonga eo anao fa androany ianao afaka mandeha tsara ianao orakoraka mafeka nandritra ny 2016 2017 2018 2019 2020 2021 2022 2023 fito taona zay androany izy afaka mandeha soma tsara mahery ny Andriamanitra ivavatsika aleluia nanomboka androany maraina ianao ny afaka nandeha tsara ia sady memevana taloha za mavesatra tongotra anao mavesatra be mihitsy fa letsiny androany maraina maivamaivana tsara mevana aleluia asiviteka mafy manakory ny afalianao rahalahy za mantsy zay tena maraina iny tena faly satria izy ohatrany hoe tanao tamin'ny fotoana monjy fotoana tamin'ny paradesy takeo zay tamin'ny sabata dia hoe tebotebojebo zaho andeha monjy fotoana amin'ny paradesy io dia ohatra mety hevitra izy andeha mangarano ihany lo andeha mangarano sika fa tsika tsy andeha amin'ny paradesy sain'ny satana koa zany mahatonga anao ho afaka ny eo anao mahatonga ny satana manao an'izany dia tsy nanaiky ihany za fa tsy maintsy mandeha ty anao tsy maintsy sorana ny tompo fa tamin'ny fotoana fa natsapa fanafana izy teo tamin'ny sabata igny aloha fa nitsipatsipaka izy teo dia niteny nietsika devoly izy teo nietsika devoly mihitsy izy teo dia niteny le zanako kely tonga tandragno alefa mao metsakatsaka ambony salon alefa mandindiky anao dia gaga nanino izy tany Estera oa nandihy be izy papa hitako gaga za tsy mandeha izy amizao dia rehefa narena zay tonga telefona arena avy namonjy alimbavaka zay laly dia ohatsika andeha pasitera oa amizao ora zao fa amin'ny arana babo Ziliao izy dia ohatrany miadevitra izy ankeo maraina izy io mbola nietsika devoly be mihitsy izy nidelivreko teo manakory ny afaliana ry Valérie faly anao ke sitrany anao eo otahiny tomponareo vady dia tsy miverina koa ny aretina mandrakizay dia ho feny fahasoavana andray fitahina amin'ny lafiny rehetra amen ndo maka plasy asiviteka mafy orakoraka aleluia mafy be teneniny eo anilanao manasitrana Jesosy hoe manasitrana Jesosy fito taona io ny tsy afaka nandeha tsy maintsy tantanana malemilemy tsara manakory fahitanareo azy asiviteka mafy za rahalahy izy moa ny anarany rahalahy iny teo moa José rahalahy José tsy manambady olona malemilemy tsony ianao aza malahelo anao fa tsy malemy tsy vadinao ke io orakoraka mafy zany Alléluia hitanareo misy zavatra tsy azo edikevitra ao an'Andriamanitra mila mandray fanapaha-kevitra ianao rehefa niteny ny dokotera aminao tsy vitanay tsony ty ka miteny aminao Andriamanitra hoe ajanony ny fanafody dia zavatra ra ihany rehefa tsy manasitrana anao ny fanafody aza miady hevitra ka raha tsy mihinana an'io anie karan'izao dia raha tsy mihinana an'io karan'izao androany hivavaka ao anao miala ny tsy finoana ao anatinao miala ny tahotra ao anatinao miala ny teboteby ao anatinao amen
izany manakariva ny ady hevitry ny olona. Pastera, zany raha vao mivavaka eo dia zao hoe tsy tiany vadiko ane zaka eo io mivavaka e, tsy tiany rafozako ane zaka eo io mivavaka e. Zaka eo ene pastera, raha vao tsy miasa tsy mahazo voly, raha vao tsy mivarotra tsy mahazo voly. Zao ny tenin'ny tompo aminao androany, manana etaeta, andao hitady an'Andriamanitra. Eno zao, rehefa tsy voavahanao io problema io tamin'ny herinao, tsy voavahanao ny problema io tamin'ny fahaizanao, tsy voavahanao tamin'ny vola, tsy voavahanao tany amin'ny dokotera, tsy voavahanao tany amin'ny patronao, androany tapao ny hevitra, aza miady hevitra, mitady anao a Jesosy, angetaeta anompo anao a, anolo tena lalina ho anao a, anaraka anao a, ataovy amainy zany. Amen, amen, amen. Aza miady hevitra. Hallelujah. Manakory ny fijerin'ny olona raha vao mivavaka eo a. Zao no tenen'ny namako a, zany mako ny problema ny lehilahy sasany, satria ny fiheveran'ny olona fa raha vao ny lehilahy no mivavaka dia ohatran'ny sarim-bava izy zay. Ary misy lehilahy tena zany ny adevitra ho aminy, dia tsy hanao fahotana tsony ave, dia tsy hampirafy tsony ave. Ivavaka zao dia karakory tsara dia tsy sotry labera koa ave. Raha lasena vavy androany miantso anao ny tompo, aza miady hevitra, tia ame fiainana vaovao anao Andriamanitra, tia ame fiainana vaovao anao Andriamanitra. Yesory ny ady hevitra. Amen. Ipetera dia tia ametraka manao hoe hatramin'ny alina nge Jesosy nefa ny karame, hatramin'ny alina nefa nanarato hoe zange mpanarato ny asako hoe aiko tsara nge io ranomasina io hoe, fantatro tsara nge io ranomasina io hoe, aiko tsara io atsy misy trondro, atsy tsy misy, atsy zao aiko ane io hoe efa hatramin'ny alina ny karama no nandatsaka ny rato, nanarato fa tsy nazo ninina. Tia ametraka ady hevitra Petera, fa hoy Jesosy tsotra taminy, arosoy ny aratinao, mandrosoa any amin'ny lalina, dia azo azandrano ianao. Raha lasana vavy aza mametraka ady hevitra. Ndraindray ianao te hiteny manao hoe pastera, zange efa mivavahana tatsy e, zange efa nametrahana tanana tatsy e, efa tany amin'ny Kaprane, nisan'le Kongolo reny ane tonga teto e, dia efa tany any e, efa niositra an'le menaka Israely ange pastera fa tsy netiapaka e, efa nividy an'izao ange, efa nanao an'tia e. Androany ny fotoana, manana finoana, andao iroso lalina, andao androso lalina, andao androso lalina. Amen. Amen. Asa mametraka ady hevitra be. Zange pastera efa tary, efa taty an'le fiangonana tatsy amora rano ane iahy e, efa ianina mihitsy ane, dada ranona mihitsy ane nametra tananay. Androany Jesosy anafaka anao. Amen. Fanapahan-kevitra androany, tsy isangisangotsony a Jesosy, iroso lalina Jesosy, tsy anaoko tototsony ah. Androany ny ampaherezako anao, aza mitady dada raha tonga eto, aza mitady pastera, aza mitady fiangonana, fanolora-tena ho an'i Jesosy. Hatramin'izay manko ny olanao, hatramin'izay ny olanao dia zao, menaka ny tedavinao, menaka Israely, ranony Jordan, mitady pastera, mitady profeta, mitady an'ity, mitady fiangonana. Zany tsy nahitanao an'i Jesosy, satria fiangonana ny tedavinao dia fiangonana no hitanao, pastera ny tedavinao dia pastera no hitanao. Fa raha androany ianao manapa-kevitra Jesosy no tedaviko eto, dia ho Jesosy no hitanao, ahitan'ny Jesosy ianao. Manasa anao ah, za taona anao manana etaitapo. Raha tonga eto, aza pastera eritina ny tedavina, aza mitady ny fiangonana pastera eritina, aza mitady amin'ny vaon'ny oloko, Jesosy no dao tedavintsika eto. Fa raha vao tafahoana amin'ny Jesosy ianao, misy zavatra miova amin'ny fiainanao raha lasina ba. Amen. Ataovy amen raha resy laty amin'izany ianao. Amen, sy tia tanana mafy zany ho an'i Jesosy. Alléluia. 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 Rehefa mijery tsika ny tantara atao amin'ny Jaonina toko faharoa, tantara ahitsika menakavy. Rehefa nisy fampakaram-badiny ray andro mariage tao anaty baiboly tao Akana. Rehefa nisy mariage dia tamin'ny jiosy moa ry havana, dia reny dovay reny ny tena tao hoe sakafo sy tena hoe mampihaja an'le mariage dia ny dovay tamin'izany tsy tena hoe dovay mampamamo be tony a, fa karazana jus de raisin, fa dovay moa filazany zareo azy, fa tsy le dovay atsika le misotro ianao tonga dia katsy le tonga dia mamo reny dia hoe zay manko ny fanararotan'ny olona tsy mivavaka. Jesosy arozy izy nanova ny dovaiko,
aonza eny tsy sotro ka tsy le divay sotrotsika zao io fa karazana ranom-boaloboka inona hoe karazana ranom-boaloboka zany no fisotro tamin'izany fotoan'izany ary ny mariazy anankiray raha hoe tsy ampony ranom-boaloboka na lany le divay dia tena fahafahambaraka mihitsy ny hoe tsy ampony divay tao ohatran'ireny le hoe tsy ampy loaka reny ohatran'ina hoe tsy ampy loaka mariazy dia tsy ampy loaka ohatr'izany mihitsy ny fahafahambaraka tamin'izany lany ny divay tao akana tao Jesosy lasy mason'ny Maria dia nefa kitsika eo amin'ny 17 ary rehefa lany ny divay dia hoy ny reniny Jesosy taminy tsy manana divay izy hoy Jesosy taminy raha vehivavy moa mifaninina kory izaho sy ianao ahoana ozy Jesosy manatsy amin'ny mason'ny Maria raha vehivavy moa mifaninina koa zasy ianao moa mifaninina kory zasy ianao tsy mbola tonga amin'ny fotoaka i mason'ny Maria amin'io zany dedadedaka mihitsy hoe ty ny zanako lamato ty le mpanao fahagagarina Jesosy no anara nreare mihitsy te ozy izy matsy any Jesosy Jesosy mazanako anao lany ingeny divay inona ny hevitra hitanao ona namaliny Jesosy izy raha vehivavy sady nijereny Jesosy ambony ambany ohatry zao mason'ny Maria alleluia mo mifaninina kory zasy ianao alleluia teneniny eo aniranao teneno izy ozy Jesosy mo mifaninina kory zasy ianao moa mifaninina koa inona ty Jesosy tenenina amin'ny mason'ny Maria am'izany aza mifampidipity za tsisy idiranao amin'ny fiainako mihitsy ozy izy zany any ampaherezako anareo rehefa mivavaka aloha tonga dia amin'ny Jesosy direct ataovy alleluia mafy za alleluia fa i mason'ny Maria ndray tsy asiny vidiny mo mifaninina kory ozy izy sasy ianao aloha tonga dia amin'ny Jesosy ao zao dia misy malahelohelony ray zao teneo koa za dia misy malahelohelony ray ao zao mampahery anao amen amen inona natao Maria eo amin'ny 15 hoy fa hoy ny reniny tamin'ny mpanompo ataovy izay asainy ataonareo ahoana hoy mason'ny Maria ataovy izay asainy ataonareo fatatsy Maria avy hatrany lany ny divay anareo izy fa izao io zanako lahy io i Jesosy io tene ataovy fotsiny zay teneniny io aminareo ataovy zay teneniny ahoana hoe ataovy zay teneniny arao fotsiny zay teneniny aminareo nininona tonga dia tanterao hoy Jesosy matsy an'ireo mpanompo reo misy siny reo misy sio ndahana fienoy rano ndahana fienoy rano inona ny lany rano sady vay inona ny lany rano sady vay divay ny lany nefa inona nasainy Jesosy ataon'ny mpanompo ndahana fienoy rano reo izy izy dia ny fienona rano dia hoy Jesosy andana amin'izay tovozy dia andana zarao ampinana voateny ampandehanana teny vadika inona vadika divay ataovy alleluia mafy rahalantsana ba alleluia io Jesosy io eno zao mahay fahagagana io ary rehefa tsy hitanao tsony zay azo atao misy aminareo tonga eto tsy mahita tao tsony dia mampahery anao fa rehefa tsy hitanao tsony zay azo atao dia mbola misy azo atao amen averiko indray mandeha rehefa tsy hitanao tsony zay atao dia ahoana hoe mbola misy azo atao teninao zany eo anilanao rehefa tsy hitanao tsony zay azo atao dia mbola misy azo atao mbola misy azo atao tsara ataovy alleluia mafy raha resy laty am'izany anao alleluia avereny tsara hoe zay phrase zay efa tsy hitanao tsony zay atao dia mbola azo atao tsara amen dia mbola misy azo atao izy amin'izao fotoana zao tsy mety tsara velatsy tena mahatsiaro mihitsy anao tsy hitanao tsony zay atao atsangano eny tanana anisany efa tena verevitra nefa tena tonga eto fotsiny sisy anao hoe ndeha hoany afa amonjy an'io délivrance io izy nefa tena tsy mahita atao tsony mampahery anareo reny mbola misy azo atao mbola misy azo atao ary eto zany lakile zany androany raha lasana bavy amen inona ny azonao atao tsotra be ataovy zay asainy Jesosy ataonao voalohany eno tsara ty lazaiko ty eno tsara ty lazaiko ty manana finoana
manana fanantenana. Amen. Ao aorian'ity fotoana androany ty, izy zavatra hitsanga ao ataon'Andriamanitra. Amen. Raiso zay lakile zay androany. Esory ny akivina. Dia ale teo atsainao androany sy eo amponao. Mbola mahita tao ao aorian'ity fotoana androany ty. Tsy maintsy mahita tao ao aorian'ity fotoana androany ty. Amen. Tsy maintsy misy lalana misokatra ao aorian'ity. Avy are zao Jesosy a. Jesosy a. Tsy maintsy misy lalana Tsy misokatra. maintsy misy lalana misokatra. Mbola mahita tao ah. Mbola mahita tao ah. Esory ny akivina tao anaty. Esory ny akivina tao anaty. Esory ny tahotra tao anaty. Esory ny tahotra tao Mbola anaty. mahita tao ah. Mbola mahita tao ah. Amen. Amen. Sy tia tanana mafy zany ho Jesosy. Ozy ianao hoe lasan'olona mivadiko paster. Ary izy akeo io any efa niteraka kambana. Efa tsy hitako koa zay atao. Mampahery anao a manana finoana ary ale teo an-tsainao ty mbola misy azo atao, mbola misy azo atao. Amen. Amen. Ozy ianao paster efa nanao divorce ny izy ary efa ivoaka ny didim-pitsarana. Ohatra ny efa resy a paster. Efa tsy hitako tsony zay azo atao. Verevitra tanteraka paster. Tsy verevitra ianao. Tiako iletika ao an-tsainao ny teboka voalohany. Ary tiako iletika tsy ala ao an-tsainao. Fa mbola misy azo atao tsara. Mbola misy azo atao. Tao Antananarivo tamin'ny tapabolana nisy vehivavy idina nanantona. Vehivavy avy any Tuléar avy any izy. Viezo angamba izy somary fotsifotsy endrika io. Manambady Thailandais. Efa 20 taona ny fanambadiana izy mivady reo. Nisy fotoana saraka izy mivady. Vita ny divorce. Vita ny divorce. Ary ny saraka. Amin'izao tsika miresaka izao. Miverina amiko paster ny vadiko izy. Ataovy aleluia. Aleluia. Ataovy mafy Ary le zao zay ny teny paster. Andao ndray hiverina isoratsy. Azo tafeza paster izy. Ka inona moa ny olana amin'izany ah. Dana miverina misoratra. Aleluia. Eo amin'le tsisy azo atao dia mbola misy azo atao. na efa tapaka ny divorce tsisy azo atao tsony dia ny mahafinaritra dia ahoana? Mbola misy azo atao foana. Dia ahoana paster ozy izy fa nivadiko. Izy ane paster tsy mety miala ao an-trano tsony. Efa meny adaholo ny volany rehetra, meny anany karamany. Tsy ala amiko tsony nisy paster. Tsy zany ve ny tedavina hoako. Toviorakoraka mampera latsana ba. Ny an'ny olona zany efa vita ny divorce fa mbola miverina. Ny anao mbola vao mampirafy kely fotsiny nahoana ny tsy ilamina. Ataovy amen zany. Tsy maintsy milamina. Ny anao mbola vao mampirafy kely. Ny anao mbola vao herinandro ny anao tsinody. Ny an'ny olona efa 4 taona no saraka vita divorce mbola miverina. Ny anao vao herinandro, ny anao vao tapabolana mbola misy azo atao. Hoy aho hoe mbola misy azo atao. Aleluia. Aleluia. Tiako ino ianao fa hain'Andriamanitra ny manangana amin'ny fiainana. Amen. Efa nitantarako tany amin'ny tele ty resaka ty. Vehivavy anankiray any Frantsa any izy. Manambady vazaha io ohatra bavy io. Tsy mifampiteraka izy mivady. Le raha matoa efa somary le bebe kely fotsiny. Tsy mifampiteraka. Nisy fotoana io raha matoa io dia zao tena mitomany. Isan'andro izy dia mitomany amiko. Pastera, isaraka izay mivady. Ahoana pastera ny ataoko? Raha ty a Frantsa ty misaraka izay mivady. Zany efa tsy te hipetraka ny Madagasikara tsony. Pastera, tsy hitako tsony zay atao. Hoy izay mahatsy azy, mbola misy azo atao. Na tsisy hitanao tsony zay atao dia mbola misy ny azo atao. Aleluia. Aleluia. Dia le izy ny pastera efa naka-avocat izy. Efa nanao divorce ange izy. Dia ny anabaviny sy ny rafozako pastera fianakaviany rehetrarehetra. Efa napirisika azy hoe hisaraka. Dia makahala ny zobaviko. Makahala ny fianakaviam-badiko. Dia efa any amin'ny anabaviny izy amin'izao fotoana izao no mipetraka. Dia ahoana pastera? Malahelo ane. Tiako ny vadiko. Nentina ihay mambavaka. Nentiko mambavaka. Aleluia. Aleluia. Tonga amin'ny fotoana anankiray miantso andray izy. Pastera. Za moa nisy fotoana efa saka reraka ihany miantso isan'andro. Misy fotoana efa reraka. Tonga indray raha nabavy ty Jesosy. Aleluia. Atsony isan'andro dia misy fotoana raisiko any izy. Aleluia. Dia ahoana pastera ny atao ah?
fa ho avy eo ny le vadiko sy le anabavony sy ny rafozako e hozaraina ny fanananay amidy ony ty tranonay ty e ty ahoana ny atao fa za efa nakavokako dia ny avokako tena efa miteny tamiko hoe tsisy hevitra tsony mihitsy ny fiarahanareo efa tenana efa tsisy hevitra fa zany hoe miady tsika arak'izay tratrany azy zany no zany nataon'le avoka dia ahoana pastera ho avy eo ny zareo raha pitso zao an'izy ranabavy rehefa ho avy eo izy zao ny ataonao dana mandro tsara mihitsy ianao mitsikitsiky tsara amboary tsara ny volo manao vakanjo tsara manao metimety dia manomana sakafo arak'le tena tiany iny mihitsy le sakafo mahafinaritra iny ny alehan'ireo fianakaviam-badin'ireo zany tonga dia hiady mihitsy aho zany ndray nanome torohevitra azy ianao aza mifamaly aminy karakaro sakafo izy manaova metimety tsara tandray miseo manao mivareraka be kivy be eo aza miady aminy alleloia alleloia tonga tany le vadiny miaraka amin'ny avoka miaraka amin'le anabavon'le vadiny miaraka amin'ny rafozany ny fanena tao zao ny tenin'le ranga tsy hisaraka ndray a alleloia oraka be alleloia mbola misy azo atao tsara alleloia tsy hisaraka ndray ozy izy taika be dahola tamin'ny avoka za ozy izy le ranga tonga dia hijanona alleloia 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 efa ho fito volana sa valo volana lasa zay sa efa heritaona latsaka ngamba ny lama ny tokantran'izy mivady mifankaty izy mivady ataovy alleloia alleloia ataovy mafy le tiaka nisy fotoana izy mivady miresaka amiko direct amin'ny messenger izy mivady a dia mifampahery amin'le vadiny ao a lasa zao izy mivady miara mivavaka ao an-trano ao alleloia miara mivavaka hoy a mantsy anao amin'le tsisy azo atao tsony dia mbola misy azo atao ka zao ataovy eo an-tsaina vo mivoaka eto rehefa avy eo izy vo mivoaka eto dia zay averimberiny mbola misy azo atao mbola misy azo atao mbola misy azo atao am'tytsosan'olo ty asitiaka mafy Asome zany amen zany. Jesus am'ty trosan'ny banky ty dia ahoana ny valiny mbola misy azo atao tsara am'ty aretiny ty dia ahoana ny valiny mbola misy azo atao am'ty fiaina tsy mety mandeha ty dia ahoana ny valiny mbola misy azo atao am'ty fiainana bloke ty dia ahoana ny valiny mbola misy azo atao ataovy amainina mafy raha resy latandrenanao raisy ny tanany eo nilanao dia tena eo izy mbola misy azo atao sa tsikitsikilo akaikinao mazava sa tsy mazava zay teboka ray voalohany zay tsy maintsy mino an'izany ianao ahoana hoe tsy maintsy mino an'izany ianao fa raha vo mivoaka eto ianao rehefa avy eo ka hoy ianao hoe mbola miverina amin'le nidirana taminy anao nitsofoka teo io manko tamboalohany dia zay le eritreritra hoe tsy hitako tsony zay atao fa mivoaka eto ianao rehefa avy eo tsy zay tsony ny teninao mbola misy azo atao mbola misy azo atao hoy hoe mbola misy azo atao ataovy alleloia alleloia amen zay ny teboka ray voalohany tsy maintsy ao an-tsainao sy ao am-ponao aloha zay noho izany rehefa mifampiresaka rehefa avy eo a rehefa avy eo moa anao délivrance tsiraray eny tsy dia manam-potoana lavabe andraisana anareo fampiresana anareo moa fa na ifampiresaka koa reny atsika dia izay ihany ny lakile atoroko anareo e sa hoanao sisinareo andonge tsika iresaka io e fa tsisy nininona ho teneniko anareo akoatra zay mbola misy azo atao ny fiainanao ranambary dia avy eo manao délivrance alleloia alleloia no zany miala eo anao dia zay ny toe-ponao sy ny finoanao tsy maintsy ho tafavoaka ihany a alleloia alleloia faro teboka faharoa dia zao apetrao eo am-pialatanana ny tompo ny problème rehetra ary minozy lazain'Andriamanitra avery apetraka eo am-pialatanany tompo ahoana hoe apetraka eo am-pialatanany tompo eo am-pialatanana tompo ny fiainako tsy anana fanahina tsy anana tahotra tsy anana tebiteby ahy vo miala eto ianao dia zao ny toe-tsainao zay hiafarany any hafarany fa ny fiainako eo am-pialatanan'Andriamanitra amen ahoana hoe le toe-tsaina zay ferana any feraha fa ny fiainako eo am-pialatanan'Andriamanitra avereny kely varany hoe zay ferana any feraha fa ny fiainako eo am-pialatanan'Andriamanitra rehefa eo am-pialatanany tompo dia avy alao Andriamanitra no zay zay patany amin'ny fiainanao alleloia tsy mila manana fanahiny ianao
mety miteny anao ny tompontsosa rahariva amin'ny efatra fotoana atsika ratsy zany dia ampiakariko androany tsika mihetraka amin'ny problemy ampialatanan'i Jesosy. Jesosy ampialatananao io dia izay iafarany ihany iafarany. Ndana fotsiny mody rahariva amin'ny efatra. Halleluja. Halleluja. Dia ho hitantsika eo zany Andriamanitra no fahagagarina eo fiainanao. Amen. Amen. Mianatra mametraka amin'ny fiainana eo ampialatanan'ny Tompo. Ahoana hoe? Mianatra mametraka amin'ny fiainana eo ampialatanan'ny Tompo. Mianatra mametraka. Mianatra mametraka. Eo ampialatananao Jesosy ny fiainako. Eo ampialatananao no avitra. Halleluja. Halleluja. Zany atao hoe olona manana finoana. I Petera dia zao. Rehefa notenenin Jesosy izy hoe mirosoany amin'ny lalina. Dia zao nataony Petera. Miroso dia izay iafarany ihany iafarany. Halleluja. Halleluja. Dia miroso izy nahazo azan-drano manahoana? Betsaka. Izay iafarany ihany iafarany. Rehefa notenenin Jesosy le mpanompo manao hoe afeno rano ny siny. Ahoana ozy? Feno rano siny. Dia ny fenony dia izay iafarany ihany ny ferany. iafarany. Halleluja. Halleluja. Teniko aminao androany. Ndao iroso ivavaka. Aza misalasala. Andao iroso ivavaka dia andao tsy hanao kilalao. Andao tsy hanao kitoatoa. Andao tsy hanao kisangisangy. Izao fotsiny. Manapa-kevitra ianao androany. Ny tena problème manao angera lasianabavy dia zao hoe. Ny tena olona mivavaka hitanareo. Ohatra miroso tsy miroso zany. Ahoana hoe ny tena olona mivavaka? Ohatra ny miroso tsy miroso zany. Miroso kely, ohatra ny hoe miroso kely tapa-bolana. 2 herinandro. Io fa ohatra ny hoe io fa hita mivavaka dia tapa ny tena hojereko ary zany herinao zany tapa tena le mivavaka ary hitanareo. Misy karazan'olona. Za mahita mihitsy. Mandeha ohatra io hira io mandeha tsara io. Ary ainy io hira io. Za mahita karazan'olona ohatry zany. Ainy io hira io. Fa izy tsy te hanao. Izy tsy te hiroso. Dia inona ny ataony? Mody microiser les bras izy. Dia ohatran'ireny hoe tsy manininy ireny. Za mahita karazana olona. Mandeha reny tsy misy reharehako reny. Teneny izy hoe atsangano ny tanana. Mananga tanana zany nge mahay daholo. Izany tsy mahay tsy misy reharehako afa-tsy anao Jesosy. Na ringara-jao ary mahay. Tsy misy rehareha. Sambatrao Jesosy. Zakonko. Ny mpijery malokila rehetra mahay an'iny. Marina sa tsy marina? Izany tsy mijery malokila. Tenenao paster. Teny paster. Ao fa fahintanana tany. Sambatrao Jesosy. Misy karazan'olona. Sambatrao Jesosy. Ohatrany hoe misy problème zany eo ambany heliny ao. Miroso tsy miroso. Ahoana hoe? Miroso tsy miroso. Fa maninona raha tonga dia mibera moatran'ny olona mihitsy. Ataovy halleluja. Halleluja. Zay ngely hoe mitsalalle. Fa dia sambatra Jesosy. Maro aminareo ireo. Tsy vitsy aminareo ireo moa zany. Tanora. Misy aminareo ary lehilahy fa mpanambady. No efa mibalina teto amin'ny paradise teto teo aloha. Ary mandihy tsy sotra zany mihitsy. Miaraka amin'ireny le inona kaotsy ino zany. Inona kawitsy dia inona daholo ireny le fandizana miaraka andry maro. Miaraka amin'ny samafoaka. Samafoaka. Ary tena niditra lalina mihitsy izy le mandihy amin'ny baly ireny. Tena firifiry ny tena mahay. Rehefa tena mandihy any amin'ny baly. Fa rehefa tonga ao amin'ny fivavahana. Asain'izy andao mba andihy ho an'i Jesosy, andao mba tena hira, tena mifo. Saridina ohatran'ireny labozireny izy. Ohatran'ireny hoe izy ny olona faratapony endrindrindra tsy mahay mandihy. Rehefa hiditra lalina andao hiditra lalina. Rehefa hitady an'i Jesosy andao tena hiditra lalina. O Jesosy matay Petera hoe midira ho amin'ina ozy izy. Mandrosoa amin'ina ozy izy. Lalina. Rehefa napetraka am-pelantanan'ny Tompo rahalahy ny fiainana. Rehefa milaza ianao fa Jesosy ny amany olana, andao hiditra lalina. Samy mihitsy. Andao ahoana hoe? Hiditra lalina. Andao hiditra lalina.
fa tsy mety io miditra tsy miditra io ohatrany hoe ahoana tsobon-drano raha mengaly rehefa marivo de roboana fa rehefa lalina ialana hoy Jesosy mandrosoany amin'ny lalina. Amen. Amen. Ina ny dikan'ilay mandroso amin'ny lalina? Manomboka androany ianao amin'ny alina de mazoto mivavaka. Apetraka efa napetraka am-pelantananao tompony fiainako. De io am-pelantananao io de izay iafarany any afarany. Tonga amin'ny maraina iakiniko aminao Jesosy ny fiainako. Efa tsy mandeha rery-tsony afa miaraka aminao aho. Mivavaka amin'ny alina. Alleluia. Alleluia. Tonga amin'ny fotoam-bavaka. Io anao fa miazakazaka. Raha lasiana-bava tsy mety ange io hoe efa tsy mahita tao ianao. Tsy hitanao tsony zay atao. De io anao fa hijanona any an-trano. Io ianao fa hiravoravo tanana de hipetraka ao an-trano. Tsy mety zany. Andao miazakazaka hitady an Jesosy ianao. Apetraka eo am-pelantanan'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Alleluia. Ataovy alleluia. Alleluia. Ndray andro tadidiko tsara tamin'ny 2020. Tamin'ny 2020. Misy volan'olona tsy maintsy nyreglena zay. Teo amin'ny 50 millions. 50 millions zao vidina tany izy io. Vidin'le tany le nanovana fiangonanao amin'le bypass. Rehefa vidin'io tany io dia tsy maintsy reglena aingana ny volan'le madama satria efa nitakiny. 2020 nefa ny ao anaty confinement ny fiangonana. Mikatona ny fiangonana. Tsisy fafolo-karena sy fanatitra. Tsisy nizaniza azonao antena iny. Jesosy ahoana ny atao? Zao na mangina Andriamanitra ento ny tomobilinao de andana mivavaka any bypass. De andana mitokana mivavaka any. Netiko ny tomobilina de lasa ao anaty tomobilina mideran'ny tompo. De nivavaka. Vonoko ny telefônina. Vonoko ny telefônina. Mba tsisy olona nielingelina. Na olona iantso anako hoe anome volana iantso problème. Vonoko ny telefônina. Zaho a Jesosy hitady anao ao aminao rery an'ny vahaolana. Alleluia. Vita ny vavaka nataoko. Velomiko ny telefônina. Niantso a pasteur Frédéric. Niantso a pasteur Frédéric. Pasteur ozy izy. Misy olona tonga tato ozy izy mpivady reny. Ianao ny tedaviny fa tsy hitany. Natsona telefônina koa ianao tsy azony. De vao nandeha ny telefônina ozy izy tonga de natsoko. Kar zareo ozy izy tsy mpivavaka ato. Fa ny vangin'Andriamanitra hodiny izy hoe vangin'Andriamanitra hodiny izy hoe anatitra vola ty avaony oloko. Ataovy alleluia. Alleluia. De nateriny ato pasteur ozy izy le vola ka efa niraisiko de raha riva ianao miantso azy. De fotrina ho le vola 50 millions nateriny ato ozy izy. Asifitehaka mafy zany. Asifitehaka mafy zany ho Jesosy. Tonga de le vola ilaina mihitsy. Le vola ilaina mihitsy. Alleluia. Alleluia. Niantso an'izy mivady any arivan'iny satria zareo moa zany tsy fantatro. Tsy hitako fampanaraka fandarikina amin'ny radio sy télé. Tsy fantatra izy hoe izy na iza fa natsoko fotsiny telefônina. Miaraba ho aralahy miaraba anareo mivady de makasitraka ho afa voaray le vola 50 millions fa pasteur Ertina ihany tia nitady ananareo tsy nahita de anina. De ozy izy le rangahy. Zao pasteur ozy izy niaraka izay mivady ozy izy teny Analakely teny. De misy zavatra nidina alianay mivady mihitsy. De tampotampoka eo ozy izy. Ohatra misy fanan'Andriamanitra miteny amiko hoe ndana maka vola ao amin'ny banky de aterony amin'ny vahony oloko. Ataovy alleluia mavza. Alleluia. De za ozy izy niteny amin'ny madamako. Ndao aloha ato amin'ny banky kely vetivety sisa ny lohaka vola. De gaga be madamako ozy izy hoe faka vola tao inona ry dada. De za fotsiny teny tamin'ny andao fotsiny de aka vola kely. Gaga izy azo le vola de atao inona io? Ndao aterina any amin'ny vahony oloko. Asifitehaka mafy zany. Asiorakoraka mafy zany. Nanaky ny vadiko ozy izy. Alleluia. Amin'ny fomba mahagaga. Ozy hoe Jesosy io. Fa maninona ary tsy nateriny tany amin'ny pasterany. Naninona tsy nateriny tany amin'ny fiangonany.
ny andro confinement naninona nateriny taty amin'ny pasteur ertiny Andriamanitra rehefa mandray tanana amin'ny fiainanao mandray tanana amin'ny fiainanao dia amin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saina naman'Andriamanitra ny olonao ataovy aleloia mafy Alleluia. zavatra anankiray ny tadiavatrin'Andriamanitra aminao hoe tapao ny hevitra andao irosy lalina tapao ny hevitra andao irosy lalina ahoana hoe azavady Tapao ny hevitra dia andao irosy lalina. ny tena problème antsika hatramin'izay dia zao ohatrany tsy tena manana fanapa-kevitra mirositsika androany mampahery anao ianao misy fisalasalana anaraka an Jesosy ray mbony atsy ndriko foana ty teniko ty izay raha mitonanao eto amin'ny paradise dia tsy mitonanao hibalina izay raha mitonanao eto tsy mitonanao amin'ny vaony oloko izay raha mitonanao eto tsy mitonanao amin'ny pasteur ertiny rehefa vita amin'ny mission keto ray volana sy tapany lasa miakatra any Antananarivo halleluia Alleluia. pasteur ertiny no endrasana eto eo ianao sy ny tranonao lasa andehany amin'izay aniran'Andriamanitra nandray aho fa za raha mitonanao eto mitonanao ho an'i Jesosy aho mitonanao ho an'Andriamanitra andao irosy lalina ho an'i Jesosy Tia tanana mafy ho an'i Jesosy. ataovy aleloia mafy raha resehatra amin'izay za ndray za ndray tenen'ny olona zany pasteur anaraka anao mihitsy anaraka anao mihitsy anaraka anao ny amo reny olo reny teneniko hoe raha anaraka anao tsy aditsa dia andao ah alleluia Alleluia. amen izay tsy mitonanao anaraka an'izan'izy eto ny azavatra kiray ihany ndao an'olo tena ho an'i Jesosy fa raha vao manolo teny ianao raisin'i Jesosy atanana ny fiainanao rehetra Amen. andao mirosy lalina ataovy abimaininy zany ataovy amaininy zany amarana ny toriteny aho rehefa aveo tsika hivavaka anao délivrance tsika rehefa aveo izao ihany ny amin'ny fantatra hoe isy olona ho afaka eto andro ato Amen. isy olona ho afaka eto andro ato Amen. ianao ne zao lazaiko anao zao hoe raha vao androka ny demoninao zay andro ka hivavaka ho anao ametra tanana ho anao ianao nge fantatr'Andriamanitra ary hitan'Andriamanitra ny eo am-ponao sy ny fanapa-kevitrao nefa tadidiko fa ianao fantatry ny devoly teneny ny eo anilanao sy eny fantatry ny devoly Siany fantatsy ny devoly. fatany tsara ianao tonga eto ka raha vao ianao tsy tapa-kevitra tsara zany inge ny tena problema mahatonga an'ireny le hoe hitanareo le hoe efa mivavahana foana pasteur roa volana ny délivrena fa tsy mety afaka mihitsy tsotra be le antony ianao délivrena ianao ametra tanana ianao roana devoly fa ianao koa hitany devoly ny fanapa-kevitra ao ozy ny devoly tiany olona tsy tena tapa-kevitra e tiany tsy vonina hivavaka zany e fa ametra tanana ny tedaviny io pasteur ertina ny tedaviny io ametra tanana azy fa io tsy vonina hitady an'i Jesosy zany io antany anao a miala ny devoly sa tsy miala Tsy miala. ozy ny devoly vazavaza elahy eo raha ertina fa ty ndray tsy an'lahy zany ty dia io pasteur ertina mandroaka ny devoly ao miala faripeo eya ozy ny devoly na ho faripeo ary zay tsy miala ato ty olo ty zavatra tsy vonina hivavaka zany zany iny ny grave be amin'ireny raha lasana vavy raha vao hitany devoly ianao tsy tapa-kevitra tsy miala aminao zany izy ary na ametra tanina fahazaty faharivo ary ianao dia tsisy nininona miova tadidiko tsara mpivady zay tany Antananarivo amara-paranako ny toriteny reto mpivady reto tamin'izany ny fiangonanay ny trano fivavahana eny ampovoan-tanimbary eny ampovoana tanimbary be zay tao Antananarivo tao am'le ambilany be zay dia mandeha tetezan-kazo ny mitsofoka any eo amin'ny tetezana eo amin'ny 100 mètre eo vao tonga ao dia vita le fotoam-bavaka reny misy mpivady tsy hay moa zany zay resaka izy mivady sy le toyany sy ny tany aloha fa misy mpino avato aoriana manaraka azy satria le tetezana zany tetezana kely ray metatra eo dia tsy azo isongonana hoe anna fa tsy mandeha moramora dia mifanaraka avato aoriana
dia misy mpinina eno ny resaky le mpivady. Le ranga aminy io ny marary mafy le ranga. Dia zao ny tenin'le ramatoa vatorina manaraka azy. Sy inona ny rarahina zany e, rehefa sitrana fotsiny dia mijanona. Ahoana hozy izy? Rehefa sitrana fotsiny dia mijanona. Ianao angeny manafina an'izany amin'ny pastery. Fa ny devoly maheno zany sa tsy maheno? Maheno. Devoly maheno zany sa tsy maheno? Maheno. Ary Andriamanitra maheno zany sa tsy maheno? Maheno. Eo anaty amin'ny pastery erty nanao mody miteny hoe pastera, anoko ny tompo zay e, tena te ho afaka zay e. Vao mivoaka amin'ilay tetezana izy. Sy inona ny rarahina an'izany fa rehefa sitrana fotsiny dia mijanona. Ozy ny devoly. Da nilaza aloha izy fa io olona tsy vonony hivavaka. Dia tonga ry zareo ny herinandro nitsa firy andro aorianana iny. Dia zao ny tenin'le anabavona hainao an'le resaka. Le olona hainao an'le resaka. Reo mihitsy pastery izy mivady le ohatra reo mihitsy. Dia ozy hoe tsy gaga raha tsy sitrana izy. Satria rehan'ny devoliny hoe tsy fanapaha-kevitra. Hitan'ny devoly fa olona tsy tapa-kevitra anompo azy, anompo an' Jesosy. Za mampahery anao raha tonga eto e. Tapao ny hevitra. Tsy hitady vady fotsiny, tsy hitady vola fotsiny, tsy hitady fanasitranana fotsiny. Anaraka an' Jesosy mihitsy ianao. Alleluia. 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 Teneny leonirenao ohatrany nanginginy se hoe a. Ohatrany nanginginy. Kara nangingina anao, kara nanginginy anao e. Kara anao zay. Inona fanapaha-kevitra io a? Anaraka an' Jesosy ianao sara ino raha tedavinao io. Anaraka an' Jesosy mbola lalao. Ataovy alleluia mavy zany. Alleluia. Zany ny an'ny olona ny toetsain'ny olona sasany. Rehefa azo izy zay tedavina inona ny rarahina amin'izany. Ary betabidy mihitsy ny olona tahaka izany e. Rehefa nahazo vady izy tsy mivavaka atsony. Ary za dia miteny aminao, ny zavatra ho tedavinao eto androany, omen'Andriamanitra anao ny fanirianao ho tanteran'Andriamanitra. Amen. Fa izao ny inoy. Inoy zao zavatra lasakonao zao. Tsy io zavatra anankiray io ihany ny ilanao an'Andriamanitra. Ahoana hoe? Tsy io zavatra anankiray io ihany. Zay efa nahita olona ohatr' zany. Nangataka zanaka tamin'ny tompo izy. Meo zaza Jesosy fa mbola tsy niteraka. Dia nomeny Jesosy zanaka. Nomeny Jesosy zaza. Inona ny zavatra mitranga? Voateraka izy ka nahazo zaza dia tsy mivavaka atsony. Nanontaniana izy aty aoriana, ka raha tsy mivavaka atsony ranabavy. Sahirana roza paster. Le zanako akay kara maditra. Sahirana mikarakara anazy. Zava-doza zany. Satria tady io, tsy io nahazo zaza io ihany ny ilanao an'Andriamanitra. Misy zavatra tsy maintsy ilanao an'Andriamanitra. Taty aoriana izy niantso aho. Pastera marary mafy le zanako ato e. Tadidinao amo pastera. Le nangataka zaza tamin'ny tompo iny e. Ato le zaza fito volana zao marary tsy mihinan-kanina mivalana manao azy zao mamay be. Efa miakatra amin'ny maso pastera. Tsy maintsy misy ilanao an'Andriamanitra foana. Teneniny eo anilanao tsy maintsy misy ilanao an'Andriamanitra. Tsy maintsy misy zavatra ilanao an'Andriamanitra foana. Androany ianao mety mieritreritra nahazo vady vazaha. Toy ianao tsy mila an'Andriamanitra fotsy ianao vazo zay tedavo. Azonao ivady vazaha io fa mbola misy fotoana tsy maintsy ilanao an'Andriamanitra. Andao iroso. Amen. Andao iroso. Amen. Tapao ny hevitra. Amen. Aza manao kisangisangy. Rehefa hivavaka tena hivavaka. Teneniny eo anilanao rehefa mivavaka dia tena mivavaka. Rehefa mivavaka rehefa hitady an' Jesosy dia tena hitady an' Jesosy. Rehefa hitady an' Jesosy dia tena mitady an' Jesosy. Amen satria amen. Akipimo masonao. Angatahako tsika hitsangana. Vahaony oloko. Vahaony oloko. Andraisanao toroteny mahery vaika. Anova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka. Na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra. Ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahaony oloko. Vahaony oloko. Nandeha tantety izy mba asitrana.